Natolotr'i Nirimage ho anao. Torakely. Hitanao ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma ary miseho mandritra ny herinandro isaky ny asabotsy. Nouveau Découvrez l'univers du très haut débit avec la fibre Family Betelma. La fibre à prix léger chez vous à seulement 149 000 arrières par mois. Jusqu'à 300 gigas de data inclus. Études, travail, divertissement en toute sérénité. Testez votre éligibilité en Telma Shop et abonnez-vous. Ya e, ao ao avy vonjeko mihitsy fa tonga de ataovy aloha le fanafody a, de ah ah tonga de iny vonjena malaky iny, de tonga ahako, tonga aho, ya. Ny dokotera, Ya. mitady ahy hono ianao. Ah! Zao aloha voalohany indrindra, ny hopitaly a misy lalàna mifehy. Olona marary ao amin'ny hopitaly ve ianao dia tsy hita ao anatin'ny efitrano? Aty ianao no hitako. Ka le fermier iny niteny amiko hoe mba mba mitsangatsangana mandehandeha hozy izy. Eny ary e! Tadiavo tokoa ianao satria misy vaovao ho lazaiko anao. Voalohany indrindra aloha, amboary aloha ny saina. Amboary ny saina satria. Dokotera, dokotera, ho faty aho zany, ho faty aho zany. Za nga moa raha miteny hoe amboary ny saina dia ho faty ny dikany. Manamboatra saina zany dia mahafaty zany. Calme aloha ianao fa tsy izay le tiako tenenina fa zao hilaza vaovao anakiroa aminao aho. Roa. Vaovao roa. Ny iray tsara, ny iray ratsy. Ka inona no tianao hanombohako azy, ilay tsara sa le ratsy? Ny ratsy aloha zany. Ny ratsy aloha zany. Ratsy. Ny ratsy aloha. Ny vaovao ratsy moa zany raha atao hoe ratsy le izy a dia tsy mahazo mihinana afa-tsy akondro ianao mandritry ny roa taona. Rano dia akondro, maraina, atoandro, hariva, maraina, atoandro, hariva. Raha te hihinana goûter ianao, akondro. Akondro. Za ve za ve dokotera tsy mivadika an'ireny le Be vazivazy, be vazivazy, be vazivazy. Zay vaovao taona. Lasa gidro anie am'zany dokotera, la- la- lasa gidro am'zany dokotera. Tsy mihinana n'inon'inona fa tsy rano tsotra dia akondro. Roa taona, maraina, atoandro, hariva. Akondro. Azo atao akondro le azo atao akondro manta, akondro manta. Ah, tsy maninona fa akondro de rano. Rano mangatsiaka tsisy siramamy, tsisy tsy mahazo mihinana sira, tsy mahazo mihinana siramamy, tsy mahazo mihinana menaka, tsy mahazo mihinana paty, tsy mahazo mihinana vary, tsy mahazo mihinana anana, tsy mahazo mihinana n'inon'inona ankoatry ny akondro sy rano. Le akondro le le akondro le tetiteterina de andrahoina amin'ny rano. Mety, mety. Rano de akondro. Zay. Po, zay ny vaovao ratsy. Ary inona le vaovao tsara? Vaovao tsara. Vaovao tsara eh. Hitanao ry trano ry? Ny Carlton. Carlton io? Ny avo be io. Avo be io? Ah. Hotely lehibe io? Hotely lehibe. Vaovao tsara ho lazaiko anao an. Asain'olona hisakafo ao aho. Matsiro ao. Mihinana izay laniny, misotro izay tiany ao. Roa andro misesy. Maizina be izany Marco a! Boum! Mangina be izany Marco a! Boum! Misy resaka ataoko aminao monsieur le commissaire a! Lao baty hein! Resaka ho inona moa zay e? Fa nga tena hoe tsisy mozika mihitsy baina? Zany hoe. Boum! Vaovao! Balika Boom! Fitaovana mandeha amin'ny herin'ny masoandro, misy jiro entanana, efa miaraka amin'ny radio sy MP3 ary afaka mamahana finday. Manomboka amin'ny 600 ariary monja isan'andro, mandra-pahaveninao ny vidiny manontolo. Baliaka, mamiratra ny hoaviko. Hitanao teo, Torakely, natolotr'i Nirimage.